Manamafy fa ny filohan'ny Repoblika, Andriamatoa filohan'ny Repoblika sy ny tenako tsy mahalala mihitsy ny zavatra nisy tamin'izay fanomezana alalana tamin'ilay certificat de navigabilité provisoire na certificat de matriculation provisoire. Tsy mahalala an'izany Andriamatoa filohan'ny Repoblika ary tsy mahalala an'izany koa ny Praiminisitra. Efa nolazaina teo Efa mandeha ny ny processus makany amin'ny fahalalantsika hoe iza daholo. Misy olona zao efa fantatsika, efa rechercher ireo olona ireo fa tsy ireny olona ireny fotsiny anie no rechercher, tokony rechercher fa mety misy rantsa-mangaika ny olona rehetra rehetra ireny ary izay no tsy maintsy fongorantsika eto amin'ny firenentsika. Misy ihany ny olon-dratsy, olona mpamitaka. Nahatonga zao zavtra rehetra rehetra zao. Ary zay fitaka zay no anaovantsika ny investigation maro amzao. Hitanareo fa ny promoteur an'izany tetikasa mba hanatsarana ny zotra, hisian'ny zotra bebe kokoa ho any en Europe na any en Inde na any Asie dia efa recherché amzao fotoana zao. Tsika ihany koa dia misokatra amin'ny fangarahana, mangarahara tsika ao anatin'ilay izy satria mangataka fanampiana ihany koa tsika satria zavatra ohatran'io misandraka amin'ny firenena maro dia amin'ny OACI dia mangataka fanampiana koa tsika mba ahafahantsika manao ny investigation rehetra rehetra amin'ny zareo amerikana, amin'ny FBI. Ary ao anatin'izany koa ny iarahantsika miasa amin'ny Interpol. Izany hoe mba tsy hisian'ny zavatra ohatran'izao intsony eto amin'ny firenena. Mba Madagasikara dia olona voafantina ny olona mifandray amintsika amin'ny fampandrosoana fa tsy azontsika kiana kosa ny firenentsika dia ho ampiasain'olona amin'ny réseau tsy mety.